Malatsara. Ay, mbola tsara. Azafady moa sa afaka hitandregny zay anao? Ya, za ndraiky fa mitandregny raha fa tsy magnino eky za le mitandregny anareo. Zay moa iraka an'Andriamanitra andeha hitory filazantsara. Hitory azovy e? Eh, fitoritoriagna tsy vitako e, fitorito. Aleo soloinao mandeha amin'ny président fokontany io fa ireo spécialiste amin'ny fitoriagna zay. Tsy hoe andeha hitory olo fa hitory teny. Itegny, itegny araiky te eh, ivoneno malaky mamira meso eh. Itegny andeha torianareo. Non. Volagno ry magnano. Tsy andeha hitory teny zay fa saika mba hampita hafatra an'Andriamanitra ao aminao zegny e. Ah, zao ataoko volagninareo direct boka hoe hampita hafatra io, hafatra boka aminy. Ia aloha fa za miteny. Araka ny tenin'Andriamanitra moa, Izy miteny hoe mibebaha antsika mandra-pahavelony fa taperan'izao tontolo izao. Ke mangataka antsika zegny mba hibebaka. Hein? Mibebaha hoy Izy antsika mandra-pahavelony fahataperan'izao tontolo izao. Fahatapera sao raha maventy donc zay frère a! Koa fatapera tany olo maventy maro amizao tontolo izao jiaby ty. Volagno edy anareo. Ah, tsy hoe fatapera Richaud ramose a, fa fi fi fiafaran'izao tontolo izao. Ah, zay ma hoe fahatamperany. Ia, Reo moa zegny. mivolagna mazava boka fa reo fatapera raha volagnareo. An, zavatsika mamy Romana toko fahenina andininy fahatelo amby roapolo. Ato Andriamanitra mampita hafatra amintsika Fahafatesana tambin'ny ota ary ny fiainana mandrakizay no fanomezam-pahasoavana avy amin'Andriamanitra. Ato moa izy hitantsika magnambara fa antsika ny fiainana mila fitiavana satria raha tsisy fitiavana fiainanantsika tsisy raha manjary ary antsika koa tsisy fitiavana zegny tsy hahita fa f'iza ny fataperan'izao tontolo izao. Ary izy koa zay mivolagna hoe tiava ny namanao noho ny itiavako anao. Sao anao misy fagnontaniagna ramose? Ya, sao dia misy fagnontaniagna mety magnapetraka. Tsy aminao. Ya. Anao teo boka zegny mivolagna mila mipepoka alohan'ny fahatapera fa tsy fahatapera. Avy eo koa zegny resaka fitiavagna zegny volanao teo. Za ndraiky fagnontanianakahy raiky. Anao fa manambady? Ia, za fa manambady. Ia, mahay manao e. Ia, ty ramosenakahy zay miaraka mitory filazantsara magneran'izao tontolo izao satria amin'ny baiboly ato misy magnambara mitoria ny vaovao mahafaly ataova ataovy mpianatro vahoaka rehetra. Ia. Kay aleo tsika hivavaka hely hamaragnantsika ty filazantsara ty. Voatery za zay miaraka aminahy no mivavaka. Ya. Za mijaly aleo sao raha tsy magnazo. Ah, io tsy raha tsy Hivavaka tsika rahalahy. Ah, ambesa magnazo. Ino ma tiavanao ila olo io? Ah. Tiako. Za bôka reo mibisibisiky. Ah, izy zegny rahalahy, ny fitiavagna tsy terena eto ambonin'ny tany fa sitrik'Andriamanitra zegny niarahana. Ke hivavaka tsika hoy, hivavaka tsika. Ya. Dia aoka tsika hivavaka rahalahy. Andriamanitra ô, mankasitraka Anao mbola nanatanteraka ity fivavahana ity androany ary nankanisanay tamin'ity tokantranon'ny zalahy ity. Ka ny fangatanay aminao dia aoka ity rahalahy ity mba tsy hikitikitika ny vadiko satria fakam-panahy no mandrisika anazy ka izay no angatahako mafy aminao ary ampidriky fanahy eo madio koa aminazy. Amen. Ke Amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka sy ny Fanahy Masina. Ah Amen. izy volagniko fa tsy anao. Aia ma nareo mivavaka isaka be nareo mivavaka isaka harivariva sa eo karaha fandehana. Amen. Ah? Vavaha tsara ramose. Aia. Aza misaraka amin'Andriamanitra fa Izy no fiainana. Ya. Ah tsisy numéro de téléphone hely ma zao?